Salama antsika jiaby, tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube TikTok Gasy Kamanja. Aza adino mi-abonner, j'aime, commentaire, like, subscribe YouTube. Pare. Misy namagna izy zany. Ambaraty e! Tenenina foana fa e e! Anarina foana fa e e! Sosa lasa noro e e! Mirediredy be e e! Saneny intsony izy e! Zagnano eky izy e! Apa! Ara! Araiky ma Dimitri? Ay ma Dimitri? Samy-samy rô? Mipody mitsope, tena masosope, tsy mety faya, tsy mety faya, makafoko, babany makafoko, makafoko, babany makafoko, makafoko, babany makafoko, makafoko, babany makafoko. Epa! Samaroty fo! Zao sy zao e! Oye oye! Tsy anao intsony e! Karaha mamy rongony e! Nomaly fa bamba, izy indray mody gaga, dia za mody jamba. Zatakalina nina, iny sipa ony tsy tiana, tsy misy zavatra ilana nina. Ohatran'izany misy hoa, ohatran'izany le famalina, ohatran'izany le famalina e. Tsy misy zavatra ilana nina e. Fa za mihitsy no tena tiana e. Mandainga. Tenenina foana fa e e. Anarina foana fa e e. Zao fa lasa nolo e e. Mirediredy be e e. Tsy amberina intsony izy e. Zagnaneko izy e. Apa. Karaha baban'i Makao, karaha baban'i Makao. Milaza tsy hisotro intsony fa leo beone Milaza tsy hisotro intsony fa leo beone Efa mahazo ranon-dasopy e, mipody mitsopy e, tena masosopy e, tsy mety fay a. Tapahan'olo la musique. Tapaka courant. Ary fa samy le tsisy courant. Makafoko, vavan'ny makafoko. Sômarô ty fo. Sômarô ty fo ô, ahitagna raha maro. Ako, ako sarinao ako, ako sarinao ako. Ako sarinao ako. Efa nahampy torimasonao zay. Rango 11 heures, zio fa 3 heures. Nambelanay nandro. Le akodrako mosary, tsary nihina. Lavalava le tlany. Nareo mbola tsy Mbola mampampy sekoly. Za koa karaha zegny. Olo jiaby zay. Ako adrako fa narodiny la musique ry haba. Oa zalahy. Oa gongo. Ana mo raha nagnino. Ana mo ngoma. Ty hino. Mosary zay. Samaroho ty fo tsy maregny mosary. Izy la bera le mety hoany igny ngia. La bera mety ho Vavan'ny makafoko. Alifasinareo vavan'ny makafoko. Mba raha ny ampela soa mare ianao ty, j'adore. Merci beaucoup. C'est grâce à cette fille là. Elle, c'est elle qui me rend Barbie tous les jours. Raha ohatra teo Barbie nareo a, izy ihany io vehivavy io sasavavy io. Maquilleuse tay aminamany io a. Oui. Nagnadaro somarôty. Maquilleuse tay aminamany. Azafady, maquilleuse tay aminamany. Party box combien? Chanter. Chanter ah. Chanter zegny e. Zegny anao a. Makafoko, vava makafoko, makafoko, vava makafoko. Pardon. Tiako dionareo ndraiky silita amy somaro. Merci ma chérie. Masiro maty izy igny. Ah, hira igny ndraiky. Anareo koa fa tia izy he. Mahafinaritra. Satria hira natao tampitiavagna. Kordade, tsara fo zafiko. Ino vaovaonao zafiko tiako. Ako, ako sarno ako, ako, ako. Ah. Maquillage tay aminao. Maquillage tay amin'ny amany. Barabara edy fitognana zo. Andeha tsika. Aloha tsika. Barabara edy fivolagnana zo fa. Atao miteny vazaha ma zegny zao karaha koa. Maquillage pipi karaha. Atao miteny vazaha malahelo. Ha? Hatrako nanao bureau koa tsendriky lany fagnodignanao. Eh, kananjary zany. Ah, ela. Sérieux. Sérieux. Tamin'ny Fabiola tao izy ve io? Ya, izy io. Miasa mia mbala zay jiaby fo ty e, tsisy ny hafa fa izy io fo zegny nagnaragnaraka za ela ty, nagnaraka zandriny Fabiola ty. Mbala zay jiaby fo. Tsisy fifankaratsiagna, tsisy nino fa izy nagnaragnaraka za ty atsendriky nangalangala rivodrivotra Nosy Be ty. Nangalangala rivotry hely fa mbala zay jiaby. Mbala zay jiaby fo ty olo araiky. Fa izy teo niasa tamin'ny Fabiola tao izy, tsisy ny fifankaratsiagna, tsisy nino. Anao drô karaha blanche neige eh, ma cheveux, merci. Kako maliky mangotroko. Oui. Eh, malaky koa ny capture io. Nareo vavany makafo ndraiky aloha tsika. So maraka ny volagnanao regny. Ihina ino? Ina sabedy. D'accord aloha. Anao fa karaha ty fo basy edy. Arako andeha fataniky vera ty. Ya, amy compte-naka. Ya. Jedrako. Afaka mandeha aloha. Laza tsy sotro tsony fa leo be. Eh, kasade. Tsy mety vaya. Makafo. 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 Ah, d'accord. Ya. Tsisy rajo. Déjà. Zaho ne farany so. Déjà. Eh, sary ianareo. Ah, donc 1000 personnes dans direct. Makafo. Vava makiafiko. Hitanao? Sarako za installe raha ty eto. D'accord. Fafa direct. Fa vita capture. Misy lamba ty koa fa tsisy table. Bese. Ty mandrako tsy mety miteniteny raha hoe agnabo. Tsy mety zay ah. Afiry moa volanao mare? Volanakahy rehefa c'est vers le soir quoi. 17 heures, un truc comme ça. Rindra fa loatra. Zay ndeha an-drano mare. Mandeha an-drano? Vous allez faire quoi? Confirme avec Théo pour demain la pêche. Vous allez pêcher? Aleo raha tsy mitenir amin'ny place-ny tsara koa. Niady amin'ny vady indray zao mimondromondro zao niady amin'ny vady azao ma niady amin'ny vady ah, problème-nao drako zegny tsy problème-nay zay ndraiky vadinay sahiragna hato fankatia tsara tsisy problème tsara nankany. Allô? Na Ed mas o cara muito muito ah na Ed mala mamono maso forra. Lonjany. Lonjany kokininiky io soran-torimaso lonja vofoha izy io tatahiriny amin'ny torimaso io. Nahita kokininiky nomaly. Ha? Tiako nahita zany omaly. Anao nandriko. Andeha hiasa na mpomban'ny lehilahy. Ah. Anao ma tsy nizaha, anao ny tagny. Rô nandro fotoana Za afaka tiako tafandra. Ah. Nandrango niala baka nandrango niala taty igny sady tonga baka tongavagna tagny koragna aminay za karaha nofinofy. Rô io hoe lonja, lonja ny samaro nomoaly jusqu'à tsy haiko 6 heures du matin vao nody. Ah za nandry e. Efa be nampasako za nandeha Za nandry 1 heure du matin za fa nandeha nody nandry fa kajo za. Ah, karaha fa Fiara. Justin Bieber Nico. Ndraikindraiky eritreritry ny tenako ny ty soamaroho mare jusqu'à 10 heures du matin fa vatagna tsy maharaka. Hafa raha eritreretin'ny lohan-tegna, vatagna-tegna kajo. Jery ty hagnano mare fa haigny tsy maharaka. Voilà. Ah, raha ty koa de zegny drako niany finalin'ny Somarôho ty niany samby agny fo koa. Ah, niany tsisy prestige. Araiky volagny za olo tsara. Niany tsisy prestige zegny e. Oa zegny oa zegny ah niany samby magnohitra agny fo niany. Samby magnohitra moahoaha agny niany drako. Tsisy prestige, tsisy nino, samby agny, samby public. Tsisy artiste, tsisy nino zegny niany fa samby misaoma rôhonany. Tsisy artiste, tsisy nino zegny niany fa samby misaoma rôhonany. Eh eh. Tout ce qui se passe à Nosy Be reste à Nosy Be. Tsy mandeha mody an-taninay. Zegny ny aty. Tout ce qui se passe à Nosy Be reste à Nosy Be. Tiako bon nareo mbelany amizay. Bon aza adignanareo e, magnandefa vola amin'ny code promo mena sur Taptap Send, azahoanao bonus de 10 €. Amin'ny pays arabo fa misy magnandefa Taptap Send. Anao koa andeha hagnano vacances à Madagascar koa. Anao koa andeha hagnano vacances à Madagascar. Anao fa tsy mila mirongorongo vola be. Anao fa tsy mila mitondra liquide maro. Bakeo anao hitondra liquide maro mbala andeha amin'ny hagnano échange. Échange jiaby. Là, j'attends. En fait, je me suis endormi, hein. Et il y a mon pote qui a dit confirme pour demain avec Théo. Mais là, j'attends son appel. C'est-à-dire qu'il est encore chaud, quoi. Je me suis endormi, donc je préfère le entendre de sa voix, tu vois. Donc là, je vais aller à son hôtel, là, vite fait. Ouais, justement, mais on va voir. En tout cas, lui, il est chaud parce que là, il vient de m'envoyer un message quand tu m'as appelé, là. Enfin, Zata, fin d'après-midi, enfin, fin de matinée, là. Il m'a dit, je suis encore chaud, confirme avec Théo. Mais je peux pas confirmer si je ne l'ai pas entendu de la voix, tu vois. Donc là, je vais aller le rejoindre et je vais aller le parler. Yo, man, yo, man. Bon, anao koa fa andeha hagnano vacances à Madagascar zegny e, téléchargenao Taptap Send agnatin'ny téléphone-nao, téléchargenao izy bakeo amizay ampidirinao information jiaby tokony angatahany, bien installé Taptap Send-nao, anao amizay anao tsy mila mirongorongo vola be, en plus anao avec Taptap Send, taux d'échange ny Taptap Send Galerio. Agnabo be, agnabo be mihitsy. Donc anao avy à Madagascar, anao afaka magnandefa vola avy à Madagascar amizay anao mividy puce Orange na Telma na Airtel, anao amizay afaka magnandefa Taptap Send amin'ny compte-nao tôpiny. Azahoanao beaucoup plus. Azahoanao très économique. Azahoanao maromaro, azahoanao vola maro. Plus ny anao zegny ohatra hoe andeha hagnano échange karaha io naturel karaha io. Ouais, À La frérot. Réunion misy T'es Taptap où, là? Send, ma chérie. Ah, tu vois, hein, Alefa là, je suis obligé parce que quand c'est bien un clip, tu Ya, vois. anao à Madagascar igny Donc fa izy là, koa zegny bah, le retour, fa mila je sais installenao amin'ny pays Je suis obligé de navianao. déposer Ohatra zegny en en France ville, anao, tu vois. fa rango en France anao fa Donc mi-installer moi, je pense izy. que si c'est possible, Anao tu amizay me avy aty prêtes comme le Taptap véhicule, Send anao zegny ça fa marche, adresse. zare en ville, de chauffeur mangala tomobile ty de je les accompagne, on fait cortège parce que maromaro koa zareo hagnano clip. Juste en ville, mais je sais pas vers où. Ya, déposer des et après, bah, après, je sais pas si tu viens avec moi. Enfin, juste les dépose en tout cas de mipody aminao akeo za. Saraka ela juste midépose zare vao. Non, je suis vers chez toi là, j'arrive là. Ok. Donc tu me. Ok. Ok, le buggy, il est là. Ok, on va en buggy. Ok, alors j'arrive là. Là, je suis à Diego, je sais pas si tu vois. Ok, et pour Théo, j'ai pas encore confirmé parce que je préférais te voir et on parle. Ouais, parce que je viens de l'appeler là. Avant que tu m'appelles, je l'ai appelé. Ok. Oui, j'ai son numéro. Pas de problème, après il y a rien vous autres parce que ici il y a fait des non. Soit demain, c'est ce que la Chine, non. Donc je vais quand même l'appeler là. Attends, je vais l'appeler. Donc, karaha zegny resaka Taptap Send. Vous pouvez télécharger votre application, hein, application Taptap Send amin'ny pays navianareo, anareo andeha hagnano vacances. Et avy à Madagascar amizay anao afaka magnandefa Taptap Send aminao tompony, amin'ny numéro vangainao aty amin'ny agnarananao. Tu peux faire ça. Et c'est bien parce que tanareo taux d'échange amin'ny Taptap Send baka agnabo be. En plus anao tsisy frais d'envoi, anao tsisy nino. Direct mitombe amin'ny mobile money-nao ao vola, anao afaka mi-circule, anao tsy afaka, anao tsy mitondra liquide be, mitrambaly liquide be amin'ny tagnananao. Fa pardon, n'oublie pas magnano code promo mena. Lerananareo magnanefa vola na aminareo tompony. Na aminareo tompony anareo magnanefa code, magnano code promo mena, mbala mahazo bonus de 10 €. Voilà. Donc ampiasa drako fa utile amin'ny fiainana ary magnamora fiainagnanao. Simple, facile, sécurisé. Anao mbala mahazo bénéfice be koa par rapport amin'ny échange normal. Parce que anao mahita ohatra hoe miaffiché eo ohatra hoe vola Madagascar 1 euro 4900 e. Lerina anao amizay misy raviny euro igny. Anao mandeha manakalo vola hagny igny, raha io volanao 4500, 22 500, 22 500 ary franc, 4500, 4500 ariary. Na anao gaga. Fa tô ohatra hoe tô amin'ny Taptap Send igny, ohatra izy koa fa 4900 volagnindreo igny na 4800 igny, fa igny fo vola alefanao igny, igny tsisy angalandreo na ny pitipity. Donc c'est beaucoup plus bénéfique. Karaha zegny. Bon, zegny ry havako, andeha hisomaroro zay aty. Bisous nareo jiaby. Bon après-midi atsika jiaby. Bisous, bisous, mahafinaritra be ho anareo rehetra rehetra. Zany re anao moa dia teza manjary vazaha mahay miteny gasy e. Vazaha kory, vazaha mahay miteny gasy ty. Voilà. Ah, vita. Ton Thierry. Io vazaha mahay miteny gasy io. Thierry installena asina transfert. Ya, installenao amin'ny pays-nao agny, tsy ohatra anao en France, na anao La Réunion, na anao Mayotte, na anao à Dubaï, na anao raha, installenao agny atsendriky le Taptap Send, bien installé agny, c'est-à-dire information anao jiaby zegny fa installé amin'ny pays igny, azonao eo amizay. Anao amizay anao avy aty fa installé agnatin'ny téléphone-nao ao le Taptap Send-nao zay. Amizay anao zegny vo afaka magnandefa vola aminao tompony, afaka magnandefa vola aminao tompony zegny anao. Voilà, fa izy fo fa installé, fa tsy mety izy koa zegny à Madagascar aty anao vo mi-installe le Taptap Send amin'ny téléphone-nao, tsy mety, fa mila fa installenao bien avant rangonao agny. Fa leranao avy aty amizay anao mividy puce malgache igny, amizay anao magnandefa vola amin'ny numéro-nao igny. Voilà, amin'ny numéro-nao raiky fa Madagascar aty, karaha zegny. Je trouve que c'est plus simple au lieu de trimballer beaucoup d'argent liquide et tout ça aminao tanao antsika zao ty, sécurité raha Karaha ilaigna. Tiana boka farany. Karaha zegny.